eo amin'ny pejy sosialy kosa dia mitaraina ireo mpandrarà amin'ny arina fandrehatra fa maro loatra ireo vola alain'ireo mpitandro ny filaminana eny amin'ireo lalam-pirenena andalovan'izy ireo. Mety afara mihitsy fampiakarana ny arina eto an-drenivohitra izany raha tsy voavaha ireo olana ireo ho iatrany ireto mpandrarà ireto. Velozisilainy no mitaditra antsika ny andinidiny. Mitaraina no ny afitsika ireo mpitandro filaminana manerana ny lalam-pirenena fahafito iny ireo mpandrarà amin'ny resaka arina fandrehatra na Charbon. Mitetina ny amin'ny roetsy ariary any ny vola lanin'ny fiaravaventy iray izay mitondra Charbon miakatra avy any Fianaratsoa aty an-drenivohitra izay alain'ireo mpitandro filaminana hoy ireo mpandrarà amin'ity sehatra iray ity. Na misy na tsy misy taratasy ara-dalàna dia tsy maintsy izay foana no mitrango hoy ny fanazavan'izy ireo. Anay zany dia mahazo taratasy ara-dalàna any amin'ny forêt dia ny complet fa ny autorisation sy ny laissez-passer. Rehefa vao miala ny Fianarantsoa zany anay dia efa maro ny egny amin'ny kolokolo an-dalana zany ny polisy manao forcé anay hoe aiza ny taratasy mena ny taratasy dia mijavatra sy any. Ndraindraika ny patanty efa ara-dalàna ny patanty ara-dalàna ny motif procuration men'le olona mamampitua taratasy anay dia mbola ilany vany ihany anay indraindray. Ka noho izany zany dia malahelo ay satria mahafoatra ny anaovany anay amin'ny lalana iny. Ny zavatra efa natoa io tonga ampelantagnanay dia ny forêt nagnome azy ara-dalàna tany amin'ny toerana niala anay. Ka noho izany dia malahelo zahay nitaraigna aminareo ampitondra fanjakana satria io arina io ihany no ahafahantananarivo mahandro karakara ny sakafo hoaniny. Mangataka amin'ny fanjakana mba hijerena ity toedrarà ity reto mpandrarà ireto fa lasa misy fiantraikany any amin'ny asa ataon'izy ireo izany zavatra izany. Mangataka izy ireo ny mba anafoanana ity resaka kolokolo eny amin'ny lalam-pirenena ity. Manao asoavy zahay ananampiana reto avatsika reto satria aoka mba tsy ho ataonareo mpitondra fanjakana hoe asambany na tsinotsinony zany resaka arina fandrehatra zany. Vao malimaly ny ministry ny tontolo iaina no namory niaraka amin'ny mpamatsy vola atao amin'ny Carleton hoe hovatsiana hazo avadika Charbon i Madagasikara. Ho angonina ny fakofakona plastika sy izay azo avadika arina fandrehatra hanapina ny Charbon io. Koa dia manao atsoavy zahay atsaharo ny teritery mahazo an'ireo manana taratasy mikirakira arina fandraisitr'ireo. Raha ny fanazavana etiny ireo mpandrarà amin'ny arina fandrehatra ireto dia mety afara amin'ny tsy fampiakaran'izy ireo arina eto an-drenivohitra ity toedrarà ity raha tsy misy ny vahaolana matotra satria tsy vahaolana noho izy ireo raha ny fampiakarana ny vidin'ny Charbon no atao noho ny fasahiranana izay efa mianjady amin'ny vahoaka malagasy.